341 enfants de 0 à 14 ans, soit 514 par la première vague et 827 par la deuxième dans la commune rurale d'Ifarantsa, district de Taolagnaro, région Anôsy, sont bénéficiaires des jugements supplétifs effectués par l'association Espoir France, représentée par l'association Fanantenana à Fort-Dauphin, en collaboration avec les équipes du tribunal de première instance à Fort-Dauphin et financée par la Voix de l'Enfant. L'objectif est de livrer un copie d'acte de naissance pour chaque enfant pour permettre d'aller à l'école. Comme notre situation dans le monde, avec l'épidémie du coronavirus, pendant cette opération effectuée, il y avait aussi en même temps une sensibilisation pour les gestes barrières, une distribution de masques et des lampes solaires pour que les enfants puissent faire ses études à la maison pendant la nuit. Aty amin'ny commune rurale Ifarantsa no iasanay amin'izao fotoana zao, manatanteraka ny fagnamboarany acte de naissance. Mitanjona anaovana an'ity copie ty moa zany a mba ahafahany zaza andeha hamonjy l'école raha fa mahavita copie. Dia rehefa vita moa copie, dia izy nomenany jiro io mba ahafahandreo miditra an-dakilasy. Raha fampidirana an-dakilasy izy zany a, dia igny ahafahany mba manao devoir, ny mianatra lesona amin'ny agnatrano mba hahazo jiro. Dia ny financement moa zany avy amin'ny financement ny La Voix de l'Enfant par intermédiaire ny association Espoir avy any France. Izahay moa zany misy olo-tegna aty correspondance association Fanantenana aty Fort Dauphin. Marihana fa ny asa ataonay ity zany dia aty amin'ny faritra Anosy nanaovana anazy. Mazava ho azy fa ilaina tokoa ny kopia, indrindra fa hagnano fianarana. Manarotrarotra ny zaza sy mana kopia raha atao ka ampidirina any sekoly. Isaoranay koa zareo fa manentana sy mananatra, mampahafantatra ny amin'ny fanadiovana, indrindra fa ny fanasahan-tanana.